Farasove no mamofo Ninona miseho e be ny wiwi. Radio Lambotsitsononina amin'ny toko fahaefatra dia voatery mbola miverina miresaka aminareo indray izao i Sareraka. Miarahaba an'i Sareraka ary tonga eto amin'ny Free FM indray amin'izao atoandro izao. Rehefa miantrano eto ianao dia mahafinaritra foana ny adihevitra izay entina. Mino izay fa tsy handiso fanantenana ianao amin'ity androany ity. Efa somary elaela tokoa izay a. Misaotra anao namana Lalatiana, misaotra ihany koa ny mpiara-miasa aminao ato amin'ny Free FM ary miarahaba ny olona rehetra rehetra mpanaraka ny Free FM manerana Madagasikara. Betsaka ny vaovao, efa azo lazaina hoe manerana an'i Madagasikara satria betsaka ireo radio rahavavy any amin'ny faritra izay mandefa antsika miara-miasa. Betsaka ny vaovao mitranga amin'izao fotoana izao sareraka. Ataoko ohatran'ny hoe mangataka aminao aty am-piandohana zany bango tokana ny fomba fijerinao an'le situation misy ankehitriny mihitsy. Ty zany raha fintinina e! Raha mba natao fotsiny hoe gaboraraka mbola hita ny hamahana ny olana. Fa ity a foara mifangaro taom-baovao sy krismasy, azonao onona tsara angamba izany hoe tena tsy fantatra hoe inona ny ato fa dia koroban-tsahona na tsy hita hanavahana intsony hoe iza ny mpitondra, iza ny entina fa dia eto isika rehetra rehetra raha fintinina dia hoe raha biby. Dia azo oharina hoe biby tsy manan-doha tsy mandeha. Izany hoe mibahambahana misy lohany fotsiny ity Misy président démocratiquement élu kosa. Misy président mibahambahana sy ankalazaina fa misy fa ny zavatra ny maha président sy ny mahatonga ny hoe inona ny asan'ny fanjakana tsy misy zavatra fantatra intsony hoe Tena misy fanjakana ve sa tsisy fanjakana? Ny filohan'ny Repoblika, chef suprême de l'armée, mbola nampitandrina hoe misy bruit de botte any, misy olona mitady hanongam-panjakana any Sareraka. Ahoana ny ahafaha, inona no analyse, inona izany lecture angambany no azo amakiana an'izany hoe matetika loatra ilay fitondram-panjakana ankehitriny miresaka an'io foana hoe misy mitady hanongam-panjakana indray, misy mikononkonona fanonganam-panjakana, misy mitady haka caserne ary sy ary, misy mitady haka an'Ambohitsorohitra, misy mitady haka an'i Mahazoarivo. Herintaona sy 3 volana nipetrahan'ny fitondram-panjakana, inona ny lecture tokony hapetraka amin'izany hoe tsy misy stabilité ve izany tsika sa kosa hoe tena be mpialona loatra ilay filoham-pirenena sy ilay fanjakana ankehitriny ka misy te hanongana foana, misy malahelo seza ve any ambadimbadika any dia mahatsiarotsiaro ny tongolon'i Egypta dia te hanongana, asa? Ny ahy aloha ny fijeriko ohatran'izao. Fable de la Fontaine angamba no resahantsika. No andraisantsika ohatra anoharana azy e. Ohatra hoe le mpiandry ondry milaza hoe misy ambodia ao, misy ambodia. Dia tonga ny olona mamonjy, tonga ny faharoa, misy ambodia ao, misy ambodia. Mbola namonjy ny olona. Fa ny amin'ny fahatelo no tena tonga ny ambodia. Tsy mino intsony ny olona. Tsy mino intsony ny olona. Ary izaho ary gaga. Gaga aho raha izao toerana misy ny firenena izao, raha ny nanofanana ny academicien rehetra, na ny nanofanana ny elève gendarme tany any Ambositra sy Moramanga, gaga aho raha tsy misy bruit de botte. Ary gaga aho, mbola ny mahagaga ahy, hoe dia mbola eo misy sarisarina filoha ity Madagasikara ity. Izany hoe ny tianao tenenina hoe normal izany raha misy resaka coup d'etat mandeha ambadika sy ny sisa izany foana? Raha ny alahelom-bahoaka any, za zao nandritry ny ataoko hoe eo amin'ny enim-bolana dia nanandrana rehefa mandeha eto Antananarivo aho, mandeha taxi, mandeha taxi ary ny taxi amiko hum dia mora ahalalana ny tena zava-misy marina, raha fa manadihady ny mpanao taxi, mpitondra taxi ianao dia izao hoe, taloha anie ingahy Sareraka mba hita hoe 7 amin'ny olona 10 no tsy mankasitraka fitondrana rehefa tena tsy zaka ilay izy, fa izao a, ohatran'ny hoe olona milaza hoe mbola mankasitraka an'io fitondrana io. Fa tena catastrophique ohatr'izany mihitsy ve izy io Sareraka sa nareo kosa efa manao fijerina opposition dia tsy mahita sitraka aminareo intsony ilay fitondrana? Sao le izy e. Arahan'ny manodidina anao mba mahita hoe mba velona kosa ny atsy, raha oharina amin'ny atsy, oharina amin'ny atsy mba misy maromaro velona, hoe mba hitanao hoe mba miaina. Ny lundi de Pâques no nitarafana azy. Ny lundi de Pâques mandalo amin'iny Ambohipo iny ny olona mandeha tongotra mankany amin'ny Bypass. Bypass. Isaky ny lundi de Pâques dia feno ny arina ary ny sachet misy jus, misy inona. Misy paty, misy sakafo. Arina mifonofono lamba. Tamin'iny lundi de Pâques iny a, ny ataoko hoe ny 80% ny olona tsy nitondra arina. Fa ny vata-tenany ny entiny dia radio carte. Izany hoe ny olona mikimofomofo ze nanendy teny izany sy ze mivarobarotra voankazo teny ny olona. Raha fintinina, tena atenda ny ain'ny vahoaka malagasy. Zay izany ilay izy. Zay aho mahalaza zavatra maro zay. Ny fitsapana azy koa dia zao hoe araha ny atsasa-manila ny tanora mba nianatra nisotrosotro inona ity le le labieram-behivavy, miala tsiny aho ranabavy fa labiera fraîche, tamin'io a tsy nisy varimbarin'ny fraîche mihitsy a le tanora fa de nionona tamin'ny hirahira mba nandalo teo ihany, nandeha tongotra koa ny tena mba nijery teny amin'ny Bypass, hoy za hoe zay zany ity. Tsisy fanantenana ireto vahoaka malagasy ireto a! Eto tsika tsy tokony hifamitapitaka. Ny zava-misy koa moa miteny ho azy ary eo no nahatonga anah hoe aa ty kosa efa zava-doza. Tsy mampaninona viravirain'ny mpitondra aloha hatreto ny fahefam-panjakana, haka vola amin'ny trésor an-keriny hanao an'izao sy ny rehetra. Fa ity kosa, io resaka Adema io. Rehefa miteny hoe Adema, dia mitovy amin'ny fiarovana ny sisintany izany. Rehefa hiaro ny sisintaninao ianao, ny zavatra atao fady amin'amboa ny mampiditra vahiny ao. Ity dia atao appel d'offre international, amidy mitovy amin'ny varotra sisintany ny mivarotra Adema. Efa tsy fidiny ny ataon'ny sinoa sy ny vahiny miditra eto mandroba fotsiny any tonga dia mangady volamena satria hoe mahazo taratasy kely avy amina minisitra zao sy ny retraretra ity le soavaly soavalin'ny ranomasina aria focap sy ny namany. Hippocampe a. Hippocampe. Efa tsy fidiny izany retraretra izany dia hoe andao koa afoy koa ny sisintany ifaneraserana amin'ny roplanina. Amiko a, eo kosa mba miantso ny academicien militaire fa io ny varotra tanindrazana zava-doza mihitsy. Mandilatra noho ny nataon'ny projet an-dRavalomanana hivarotra tany, nivarotra tany tamin'ny Daewoo. Ny 1,3 million d'hectares. Hoe vahiny no hifehy ny fidirana amin'ny roplanina eto. Nefa ohatrany tsy mihemotra mihitsy ny fitondram-panjakana na nitokona le mpiasan'ny Adema na Zay nao le le izy hoe mpiasan'ny Adema. na mihemotra na tsy mihemotra izy dia tokony ho fantatry ny mpiray firenena fa tsy fitondram-panjakana no manao an'io fa sarisarim-pitondram-panjakana no mahasahy mamiravira souveraineté nationale. Ka tsy nahavita azy kosa anie hono le Adema nandritra ny 25 taona teo ka tsy aleo mba omena Iza no vahiny dia miteny tsara hoe tarehy e, sa zany manao ihany ahoana? koa ny niampangana ny Jirama omeo vahiny. Le olona mitantana an'le jirama miara-miasa ao tsy to teny, tsy raharahiana, tonga amin'ny baikom-panjakana, ataovy an'izao ny vidin'ny jironareo. Izany koa no nahazo an'i Adema, tsika nahita teo, efa nisy mpifaninana nitsofoka anie teo tamin'ny Adema, vahiny e, nomena vahana e, fa soa ihany ny mpanjifa fa nidrikina. Maninona ary raha fa ny Adema rehefa ny gasy daholo ny ao anatiny dia hoe aza mampiaka-bidy nareo. Fa rehefa vahiny, pourcentage zany Lalatiana, miala tsiny aminao ranabavy, pourcentage, misy kopa-kisasahana matoa manery hoe atao, ary ny zava-doza samy mahalala tsika fa ny hetra tsy miditra. Ka hanomana ny fandraisana ny sommet amin'ny francophonie amin'ny herintaona tsika, tsy afaka mihitsy ny hoe avela ataon'ny Adema io dia Manambola. maivamaivana fa aleo mba ataon'ny vahiny dia mba raitra e! Raha manambola amin'izany Manara-penitra. tsika, Tsy adalan'ny fitondrana tetezamita tsy hoe manana ny tongolo Egypta ao anatin'ny fahasahiranana ny olona rehetrarehetra io. Raha manam-bola hanomanana an'izany, ny zavatra tokony atao, ahoana aloha ireto olona, ahoana ity valala fa efa tafatsofoka ity, sao dia tokony hividy poizina valala raha manam-bola amin'izany. Fa zao no tena marina, tsy manam-bola tsony ny fanjakana. Atsy ho atsy. Zany hoe sareraka tsy momba an'le fandraisana an'le sommet amin'ny francophonie fa ohatrany hoe misy zavatra maika kokoa. Tsy misy ilana an'izany zao. Deradera zany. Deradera imason'izao tontolo izao Ka mba hoe fanehoana an'le fiverenantsika eo amin'ny concert des nations ko ahoana ary? Miteny aminao aho, tianao ve ny fianakavianao raha manao mariazy ao anatin'ny tena sahirana ianao? An? Tsy mivavabavaka ianao raha mba azo ahemotra re io mariazy io. Fa na ny akanjo anaovan'ny ankizy ihany ary anefa tsy intsony, efa 4 taona zay no tsy afaka nividy akanjo vaovao. Zavatra azo iangaviana zany ny fianakaviana hoe mba hemory ry zareo a, na famadihana io na inona moa ty izy, na mariazy hoe mba hamory fa te hiara-hitotorebika izay fa mba hiezaka kely zahay mba hanana akanjo vaovao ohatra antsika mpianakavy be rehetrarehetra mba hanana zava-baovao. Nenao a, ny tratra tsy lavo tsolon'ny korain'labe, olana sosialy tsy voavahanao. Olana toekarena tsy voavahanao. Ny sisa itazomanao fanjakana dia izao hoe inona ny zavatra azo amidy amin'ny fananam-panjakana hanetsemana ny caisse de l'Etat tsy hahatapaka ny karaman'ny fonctionnaire. Ka raha tratra 10 volana ny karaman'ny fonctionnaire dia tsisy grevy eo. Izay ny finoana kelinao. Ianao no tsy nianatra momba ny raharaham-pirenena dia heverinao hoe tout dépend des fonctionnaires. Hoe ny fonctionnaire reto ah aza tapahana ny karamany de mandritry ny 10 volana raha mbola misy azo amidy eto zany de eo enao ah afaka mangalatra ary amin'ny bois de rose, mangalatra ary amin'ny volamena, fa zay le izy tokony hiratry tsika io famarotana zavatry ny fananam-panjakana io ah de mitovy amin'ny olona anankiray ohatran'izao io. Hoana rankizy ah, fianakaviana anankiray tsika ty kikina. Tsy mba hoe andao atao antoka ny harmonie-n'i dadabe a, dia isamboram-bola a, dia rehefa avy eo tsika samy mamerina avotana ny harmonie-n'i dadabe. Tsy izay ny ataon'ity fanjakana ity. Fa amidio daholo ze an'i dadabe retraretra, amidio ny tranon'i dadabe, amidio ny tanin'i dadabe, samy tsy manana. Ko sahirana kosa ko. Na sahirana tsy fanao zany e, tsy fanao zany raha olona miala tsiny aho. Raha olona manome hasina ny tenany fotsiny ary fa tsy ny razany. Tsy hivarotra lova izany mihitsy fa fanao ny hoe tia atao antoka. Tadidin'i Sareraka tamin'ny andron'i Marc Ravalomanana rehefa nandeha ny adihevitra hoe namidin'i Marc Ravalomanana tamin'ny Daewoo Corporation ny tany 1,3 tapitrisa hektara. Dia izao ny fomba niarovan'ny mpomba an'i Marc Ravalomanana azy hoe ka na amidy ary ange io tsy mihetsika eto Madagasikara fa eto ihany ny trandrahany izay mahazo azy sy ny sisa. Dia ohatran'izay ihany koa ilay seranam-piaramanidina amin'izao fotoana izao ka na alefa amin'ny vahiny ary ange tsy hoe lasa any Hong Kong io na lasa any Chine io fa eto Madagasikara ihany e. Hevitra diso dia diso izany. Raha olona mikirakirana nandalina kely momba ny fiarovam-pirenena, fadin-dambo amin'ny amboa ny manome ny point stratégique vahiny. Tsy adalan'ny mpanjaka nifandimby teto aloha hoe nahatany ray dia ary tsy fivarotra. Fa zany hoe fa resy izy ny nanaiky an'le charte Lambert hoe 99 taona, resy izy. Ka zay fahareseny zay no tohizin'ny taranaka aty afara, diso zany. Resy ny razanay tamin'io namatoa nanaiky an'io, ahoana ny hanavotanay tsy haharaikitra an'io intsony fa mba mety ho 25 taona, 10 taona. Zay zany le izy hoe raha fa jerena amin'ny ankapobeny, fanjakana tsy mahalala ny tokony hitondrana ny tany sy ny reto. Ny mahagaga ahy nefa de hoe rehefa jereko ianona tô teny Ankatso nianatra, ianona anie tamin'le promotion le nisy Marema, Mapkm matanjaka be ny resaka sa angamba mpanara-drenirano zareo tany ka tsy mahalala lesona momba an'ity zavatra miseho ity. Mijery azy zao, le pratique any ambanivohitra rehetrarehetra. Teo zao vao fa niantso ahy. Za ozy nampitahorin zareo Bianco. Za ozy hilatsaka indépendant, zay mihitsy ny tenenina. Fa tsy maintsy manao HVM. Tsy maintsy manao HVM. De farany ozy nitotonany zareo teo za ozy de hoe ty 45 millions fa soniavo ty. Fa raha tsy zany a gendarme no maka ny lahy eo. Hitanao amizay zany hoe zavatra efa nisy anie zany e. Zany anie no nampirotaka teto e. Anisan'ny nampitonga ny 91 zany. Anisan'ny nahatonga ny 2002 zany. Tadidy tsiraka tsara. Tsy nisy nentiny latsaka hofidiana ny olona tamin'ny 2008. Ny antoko rehetrarehetra nahatonga ny 2009. Fanampiny an'iny e, tohiny iny. De ianao indray zao mbola hiverina amin'ny zavatra efa. Nampiady sy nampifandrirotra tary. Mbola zava-doza koa ny ataonao hoe androany ianao miantso mpifidy, afaka tapa-bolana anao vao manisa manendry préfet a, de le préfet ndray mbola anisan'ny mponina hanao ny asan'ny INSTAT ny préfet a. Zay vao fantatra ny isan'ny Zay vao fantatra ny isan'ny conseiller a. Ny dossier de candidature efa nisokatra ny fametrahana azy. Tsy mpitondra fanjakana ireto. Zay ny ana fitiniko amin'ny olona zany hoe samy mitsangana. Nefa milohan'ny Repoblika efa vonona tsika hanao an'io fifidianana io. Mirediredy daholo izy rehetra. Androany Ramatoa Atala Beatrice niala tao dia milaza fa misy vola ao. Miteny koa ny filoha ary tsy ilantsika volan'ny vahiny io. Miteny ato ny président ny CENIT par intérim hoe ah mbola mila 19 millions de dollars. Mpitondra fanjakana ve izany? Avy eo koa mbola zava-doza dia ity. Ny anarany azy. Komity mpanara-maso ny fifidianana ho an'ny tetezamita. Inona no mbola hitazomana an'io eo? Ka zay resaka te fotsiny kely io fotsiny ve hoy ny filohan'ny Repoblika dia inona ary no anaovana resabe amin'io nefa ny inona moa no maharatsy azy hozy raha mbola tazomina io fa Ary efa andao niasa ary io. izy fa ovanay le M e. Hery Rajaonarimampianina M. Tsy mampaninona azy? Manontany azy ah. Azonao? Ny te kely tsy mampaninona azy. Fa raha ho tohiziko anie zany e, tsy Martial anie no tohin'izany e, fa Hery Rajaonarimampianina miongana. Ka tsy maninona na teny kely, tsy maninona, te kely. Fa zao no izy, raha mba lojika amin'ny tenany ingahy Hery Rajaonarimampianina sy ny fitondrana Rajaonarimampianina, rehefa ho tazominy ny Cenit, Avereno ny cst, mbola tsy tonga ny solon'ny cst, avereno le membre ny HCC nesorina teo, de ajanony aloha reto le miditra reto, hoe ho atao metisy tetezamita zany ty fitondrana ty, zay angamba, metisy tetezamita, ka amiko aza ze valim-pifidianana avoakany io, amiko za de tia aty aloha de efa miteny. Caduc, ohatran'ny tsy misy. Matahotra ho resy nareo dia izay no mahatonga anareo Azavaiko tsara manao mihitsy an'izay. tsisy matahotra ho resy io a. Mpiasam-panjakana teriterena io zay anie mampime zao fa tsara milaza aminareo amin'ny rehetra amin'izany e. Zay de gaga rehefa nantsoina hoe iza ny hilatsaka mera mapar. Zay de gaga fa ny 85% ny olona nihazakazaka aty misoratra hanao mera, fonctionnaire re tompoko a. Fonctionnaire, zany hoe noho ny hatezerana ary izay, ahoana no tsy handresenay amin'izany? Ahoana no tsy handresenay? An? Olona mamy hoditra any. Nareo tsy manana prérogative de puissance publique, enao ihany zao no miteny fa rehefa tsy rahonana Bianco de ampitahorina ialana na tsetsemana vola de manaiky ange dikan'izay manja. Hitantsika zao anakiray an, notantaraiko teo talohan'ny nidiran'i Sareraka tany Mahabo de hoe ah mission ana vahiny amina resaka fahasalamana de terena tsy maintsy manao t-shirt HVM daholo, zany hoe manana moyen be da be eo am-pelatanany le fitondrana le antokon'ny fanjakana hi-imposer-na an'izay fampandresena azy zay e! Malagasy anie io Madame Lalatiana. Malagasy anie ny ataonao an'io e. Toy izay hoe tsy mamaly ireo. Tsy mamaly ko ohatran'le nitenen'i Sareraka teo zao vetivety hoe le Adema tena marina tokoa angamba mandilatry resaka 1 million d'hectares niresahana tamin'ny andro Ravalomanana io fa tsy misy taitra amin'izany ange Sareraka, sao de enao no mi-exagérer fa tsy de tena grave ohatran'izany Ny io olana io. Marimarina koa de ity, rehefa mivoana amin'ny manandrify ny manandrify azy ny tsirairay, azavaiko aminao, mivoana amin'ny manandrify azy de tsy maintsy miantso ny olom-pirenena ianao hoe nivoana ity olona ity amin'ny andraikiny. Manome ohatra akaiky aho hoe ity de zandary, ity de polisy, de efa niova anarana izy eo imason'ny mpiara-monina, izy de mpanotra a. Zay anie le zavatra miseho zao e, izy de mpanotra. Za zao a taloha de nanana estime mihitsy amin'ny Emmo-Reg, Emmo-Nat. Ah reo kosa na de inona ary a reo dia mitandro any hasin'ny tanindrazana ary miaro ny mpiray firenena foana a. La preuve, rediredin'adala anie hoe nanongam-panjakana ny mpitondra tetezamita e. 7 février anie efa nisy olona maty e. Aty amin'ny 4-5 rehefa niditra le mercenaire. Nibaiko olona tery Analakely, nanositosika olona, nanositosika maramila fôpla any anaty ranomaimbo. Zay ne no nahatonga an'le resaka capsat e. Zany hoe ny fiandrianam-pirenena no voatonontonona. Fa za ndraiky tsy afaka hiteny hoe noana ny maramila ka tsy fantany intsony ny fiandrianam-pirenena. Rehefa mivoana amin'ny asany, lasa manao général Himmler. Misambotra olona, olona maneho hevitra hoe zahay noana, tsy zaranao ary hitanao hoe iny le noana, toy zay amin'ny alina izy andeha hamaky trano, zaranao izy hita hoe zay noana, tsy zakanay ny vidim-piainana. Dia mihetsika. Dia efa fantatrao, reny zany de manao rapport ianao, tena rehefa nataonay ny fanadihadiana, tena olona efa sahirana ireny Monsieur le Président, dia raiso ny fepetra fa sahirana ireny. Fa ity zavatra ity zany ataoko hoe tsy mpitondra fanjakana ireto. Ato misy foyer de tension. Tonga de kpa! Ravao! Ravao! Fa tsy fantany ny atao hoe biby maro an-davaka, bibilava maro an-davaka. An! Tsy hitany intsony hoe iza ny lohany. Izany hoe ny tiany notenenina hoe atambatra, atambatra, atambatra ao daholo ny Dia ny mbola hita ny lohany raha mitondra fanjakana, dia aleo atonina vahana. Ny lohan'olana zany, aleo vahana. Zay ny atao hoe mpitondra fanjakana. Fa ny mpilalao fanjakana dia ity, aleo hitambatambatra eo dia tafa, tonga eny amin'ny 13 mai ihany anie farany e. Tonga eny ihany io. Na, sao dia nareo no maniry sy mivavaka ho an'izany e? Tsisy maniry sy mivavaka ho an'izany. Fa raha mahita ny olana atrehan'ny sokajin'olona tsirairay, Dia mandeha makany amin'izany. Inona moa ny azontsika atao rehefa tonga eny amin'ny 13 mai ny olona? Ny tena zao naman'ny naman'ny teny, ny mpivarotra anana ticket no resahany, ny eny ato no mahatakatra hoe daewoo, ny eny ato ny vidina lafarinina. Ohatran'io amin'izao io e, ny syndicat ny ny ala miteny hoe bois de rose, ny adema miteny hoe aza amidy, ny medecine tsy mandray karama, ny domaine. Za zany ohatran'izao, tsy voavahan'ity fanjakana ity ny sosialy. Hum. Tsy voavahan'ny fanjakana ity ny ekonomia, toekarena. Ity fanjakana ity mitady raharaha ohatran-dRainy Zafilemena. Raha omeko sarisary ianao dia hoe manendy mitono grenady 20 000, 20 000 marmites, vilany 20 000, zay ny isan'ny bureau de vote, dia mitono grenady. Ketrehana le grenady, zay ny ataon'ity fitondrana ity. Election de proximité io. Fantany zao fa nandresy izy. Ovanao any amin'ny tribunal administratif. Administratif ah. Satria tsy maintsy HVM no mandresy. Miala tsiny ah. Fa asainao hifamono zany ny olona mpiray commune. Zay le ataoko hoe 20 000. 20 000 20 000 marmites de grenade. Fa za mahita zany hoe ô zalahy za manao kilalao ratsy. Resaka filoham-pirenena filoha efa mampifamono olona. Olona anankiroa. Fa mainka fa misy firy candidat amin'ny commune anankiray. Atsaharo tsara aloha. Ary mbola manome soso-kevitra. Misy solution malaky amin'io anisana ny mponina io raha tena maika. Inona ny solution? Alefaso fifidianana filohana fokonolona, ataovy obligatoire ny citoyen rehetrarehetra manoratra ny olona ao amin'ny tranony, vita ny isan'ny mponina, mora faritana ny conseiller. Tsy mandany vola. Tsy mandany vola. Vato ny alatsaky ny olona, tsaramaso ny alatsaky ny olona, fa rehefa tiana hifamono ny olona dia tohizo io. Tohizo io. Fa zao kosa, za dia efa manoro ny olona, aza mifamono tsika, fa le tady hampiady antsika, ireo vonoina. Bedy amin'izany sareraka mampirisika ireo fa herisetra. Rehefa miteny aho ireo vonoina, ireo atero amin'ny gendarme, ireo le nampiady anay, fa zay tsy tokony hiady. Fa noho ny Fa tsy hoe nataon'ireo. vonoina hoe hanaovana herisetra akory. Ah sareraka fantatrao fa tsy tia an'izany aho. Herisetra zany tsy tia an'izany aho. Tiako mbola misy hadalana. Eto misy FFM. Iny Madame Lalatiana no ataoko hoe misy mpitondra fanjakana avy eto. Tadidiko ilay secrétaire général ny présidence. Nilaza fa misy vola navoaka hanaovana an'le réconciliation nationale. Izy moa rehefa miteny an'ireny dia misy mpiservila mesa anankiroa eo akaikiny eo. Zay foana le secrétaire général ny présidence iny zany, mitovy amin'ny moperanay any amin'ny katolika izy iny, dia misy mpiservila mesa anankiroa foana eo, dia mora tadidiko ny zavatra nolazainy. Iny tonga indray ity FFKM. Ozy aho hoe de mahatsikaiky mitady vola de ozy aho hoe hifaninana amy Nana Mouskouri angamba. 200 000 ariary ny fidirana. Ny pastera Lala Rasendrahasinasina ho anay artiste moa de hoe ho any manso zany io. Pastera Lala Rasendrahasina no artiste goavana indrindra. Anao seho. Andoavana 200 000 ariary. Ariary, 200 ariary io rindrakira ataon'ny pastera, gala ataon'ny pastera Lala Rasendrahasina io ary tsy mihoatra ny 2000 ny mpandray anjara, place réservée. Place limitée. Place limitée. De za hoe réconciliation ve tompoko ny atao? Ny orchestre am'izany moa rehefa jereko de hoe ny orchestre, ny sonorisation de ny CEFIP, ny invité surprise ny archevêque an'Antananarivo amy katolika. Ampiarapeo. Ampiarapeo ary le tononkira réconciliation nationale fa iraina ohatrany hoe tiako ianao nefa ao am-po ao tsy tiako ianao. Ah, zavatra efa fantatra, film efa nandeha, fa de minatsika hoe lasa fitadiavam-bola koa zany. Nianatra masoko Nana Mouskouri koa zany ny reto mpitarika FFKM zay ny ataoko anao hoe mba mijery sao de mba ato re, sao de mba ato re no azahoana feo anavota hevitra anavotana amin'ity firenena ity. Sao de mba ale am'le filoham-pirenena sy ny mpiara-miasa aminy ao aloha de efa tsisy fanantenana ao. Fa ahoana kosa? Tsisy inona ny antenainao ao e? Herintaona mahery zao, inona ny azonareo tato? Inona ny azona Tananarivo ao anatin'ny herintaona mahery? Ka Paris ne se fait pas en un jour ozy ny fitenenana, Sareraka. Aza manantena redirediny aza tsy manantena anao zany miracle. Redirediny tsy anao zany, redirediny tsy anao zany, fa raha tena nanao na io délestage io ary raha ny fampidinika fotsiny izy tamin'ny mpiasany Jirama manontolo, nahita vahaolana momba an'io izy, fa aminy ary efa tafakatra ery ambony ery izy de everiny fa tsisy dikany le mpiasan'ny Jirama reo. Ny aina ny olana atao foana hatramin'izay, ahoana moa no tsy ahitan'ireo vahaolana ohatrany olona? Ka ny mahamaika atsika hoe asivo EMMOREG ao rehefa mihetsika ao zay mahamaika atsika, fa ny EMMOREG misy fetrany a, misy fetrany ty, misy fetrany ty zavatra ty hoe hatraiza ny EMMOREG na hivadika général Himmler be debe ireo généraux vaovao reo a. Hitany olona ny tranon'ireo hoe mpianakavy eny isika na tonga ny Sareraka na any tamy 2009. Zany hoe le fotoana le fiteny hoe any anaty fiarahamonina any anie reo olo reo, fa tsy anaty hoe fiarahamonina, tsy hoe akory olona eny extraterrestre, tsy hoe rehefa manao cagoule ianao de tsy ho fantatr'olona ny bika. Sareraka zao no manao cagoule de tsy ho hain'ny ankizy eny Hoe Sareraka io? Sareraka ihany iny manao cagoule iny zany eo ohatran'le ankizy nentina nijery Gotlib e. Tena déçu le bandy kely amy farany hoe kay ry neny i Gotlib ihany ny momota ataontsika ody ka na hanao cagoule impiry ianao de fantatra ianao ary ny namanao zay tsy faly amin'iny fanapahan-kevitra ny tanterahanao iny de mampandre ny olona hoe ianina ny nanao mission tamin'iny zay foana eto. Ka za zany mieritreritra hoe or zalahy sao de reto efa mpivarotra tanindrazana, mpivarotra souveraineté nationale reto, sao de reto no tokony Tsy samborinareo. Zakany Sareraka mihitsy le ADEMA e. Ah, za tena tsy mahazaka le ADEMA. Zavatra tonga vao nandeha io ADEMA io de tonga de zay ny ao an-tsaiko, souveraineté nationale, fa tsisy société ny jereko. Ah, ADEMA ataonao ohatran'io, mbola tsy nataonao ohatran'io ary ADEMA Ravalomanana tafiditra ry Antsirabe a, mbola gasy ny tao. Maika fa vahiny tsy maika fa mahalala. Vahiny tsy mahalala hoe izy ty. Ny anareo tahotra an-dRavalomanana hoe mpomba ny Ravalomanana. Za ndray de miteny momba ny ingahy Ravalomanana. Ena tsotra be ny ahy, sitrapon-dRakamisy ny Endrajaonarimampianina no nampiditra an-dRavalomanana eto. Na hiodikivia na hiodikavanana izy, tsy maintsy zakainy io, zakainy io fa fofokavana olona. Rehefa samy nieny ny olona rehetrarehetra na ny mpomba an-dRavalomanana de miteny tena tsy niova mihitsy data a. Za zany amin'ny maha olom-pirenena azy de miandry ohatran'ny rehetrarehetra. Za ro za hoe rehefa izao ihany ny ataonareo zalahy maramila, escortena ny olona voasazy. Nampiakatra appel Ravalomanana, aza adino zay a, mbola voasazy izy zany a. Rehefa escortena ihany de mba mitsinjara ianareo, mba escorteo koa ny havan'ny olona rehetrarehetra migadra ery. Amoay inona ity izy, jiro manga rehefa mandalo. Zay ny ahy. Zany ndray le hoe fankahalana ny Ravalomanana manokana, mbola tsy nifandray tanana tamin'iny olona iny aho na indray mandeha, tsy fantatro amin'ny antsipiriany iny fiainany iny, fa izy le nitondra fanjakana no fantatro hoe ity le tsy manjary nataony. Zay kosa aloha, amiko zany de tsotra hoe misy mantsy eto, misy culture ao, tamin'le Lakamisy Masina iny, nisy fivoriana anie tao aorianan'le Lakamisy Masina nitabatabainareo mpanao gazety hoe aiza ny laïcité de l'État. Misy madama tao nivazavaza mihitsy, tsika efa endrikendrehana nangalatra ry reto a, ry anona nangalatra teo, ry anona nangalatra teo, andao samy hangalatra daholo. Zany a? Zany ity firenena ity ankehitriny, tsara fantatrareo zany. Eto anie hoa mpamosavy mandeha ary misy. Misy mahita, misy mandeha mahita. Alina ary misy mahita a. Ka zao no tena antso ngeda be nahamaika ahy. Efa izay le toe-tsaina ny zareo mitantana antsika amin'izao. Cette fois-ci, amin'ity indray mitoraka ity, dia efa jereo iza no mitombo harena tapoka, f'efa izany no toe-tsainy, miara. Ndao hiara-hangalatra Ndao hiara-hangalatra dia zao samia miandry. Fadio le toe-tsaina tany amin'ny 80 firy iny le mandrobandroba zavatr'olona hatramin'ny ingahy Razanamaso tsy naninona tsy naninona tery ny ray aman-dreny be hein, fadiana reny zavatra ireny fa dia atao andro maso hoe io le harena lasa ohatran'izao a. Ah, be da be kosa sareraka, misy vetivety dia nanan-karena kosa tao anatin'ny fotoana fohy e. Asa nahazo-nao e, io le izy a, tonga amin'izay ny fanjakana vaovao, tsy iandrasana haute cour de justice fa raharahan'ny gendarme sy ny fitsarana ary le fokonolona, teto le harena no nitombo. Ary mahatsara azy ity le serasera amin'ny telephone ity satria ny sasany mailo, tsy sahy manangana eo amin'ny tany niavian'ny razana izy fa manangana any amin'ny toeran-kafa, dia mora hoe aty izy no manao. Samy izy izany an, tadidintsika f'efa baiko nivoaka tamin'ny lakamisy masina io. Tsy manery tsaho aho fa izay, andao reo samy hangalatra fa tsika efa endrikendrehana ihany, ze mangalatra de efa fantatr'olona fa mangalatra, na ny tsy mangalatra ary voateny hoe mangalatra, andao tsika hangalatra. Miara mirona ry kialadala zany a, zay ny zavatra misy hoe zay mahatonga an'i mailo hoe tsy mpitondra fanjakana tsony reto. Raha fa mpitondra fanjakana ny fanao velirano hoe andao hangalatra, zava-doza izany. Zava-doza izany. Isaky ny mandalo eto Sareraka dia izay foana ny fanontaniako hoe ka inona ary no ataon'ity vahoaka malagasy ity satria tena ianao ihany no mitantara fa tena mafy ilay zava-misy a, eto ihany tsika eto, eto ihany Inona tsika ny eto dia. ataon'ity vahoaka malagasy ity? Misy zavatra be dia be tsy fady antsika. Raha voafehintsika ny solombavambahoakantsika tsirairay avy, azontsika atao izay tiantsika hatao. Farafaharatsiny efa fotoana izao tokony hanaovan'ny mpifidy menace ny solombavambahoakany. Izay ny akaiky azy indrindra aloha. Hoe enao a, zay tsy mila mandeha aty amin'ny faritra iray aty intsony ianao a, raha tsy tanterahanao zao sy zao sy zao sy zao. Araka ny nampanantenaina? Araka ny nampanantenainao. Zay re. Za gaga andreo hoe solombavambahoaka, 5% ny budget général ve ny hitondrana communal, de alefanao ny fifidianana communal. Mbola miteny ary le Cenit fa mbola misy 7 millions dollars mahery tsy feno, tsy hita. Tafaverina ve aloha le tam 2010 sika saika hanao communal e? Tafaverina ve le caution naloan'ny maire e? Ah moa caution inona moa ny maire zany anie tena manompo anie zany e! Caution olona andeha hanompo mbola asainao mandoa caution. Ary vola be. Fanilihana ny mahantra io. Zany hoe zao ny dikan'ity. Aza mikitikitika fitantanana na mitondra hevitra hampandehanana ny tany ama-monina ianao rehefa tsy manam-bola. Izay aloha dia efa tsy tokony hapety an'ity fifidianana ity. Mitovy amin'izay ihany ilay réconciliation ka. Tsy mahazo mihavana izany raha tsy hisy vola be. Ka lasa fomba amam-panao vaovao izay. Tadidiko tsara ny tenin'ny ny Pape François tamin'ny hafatra tamin'ny oktobra hoe. Efa nandao ny Zanahary isika de kamboty fa nanompo andriamani-kafa vaovao devoly. Io ataon'ny Pasitera Lala Rasendrahasina io amin'le rindran-kira nanamos One man show. One man show izay ataony eny Ivato mandritry ny 5 andro sa 4 andro? 5 andro. 5 andro. Io ataon'ny fanjakana io. Aiza ny ahitana vola? Caution zany anie raha tazomina 5 taona vao averina, miteny aminao aho fa ny zanabolan'izany fa rehefa mahavita manome toky io de averina. Sady rehefa atao averina. Compte vola be ihany le izy a. Vola be zany, vola be zany amiko zany a. Iry zareo nanapaka an'io zay no teneniko foana tamin'ny solombavambahoaka rehefa miresaka amiko zalahy e, zalahy edivo tsara amin'ny antsipiriany le lalàna hoa, fa rehefa hanao ny décret d'application izy, hanao ny didy fampiharana, mivoana amin'ny eritreretinareo io. Izy io namena ny governemanta ny fanapahana, ny fanatanterahana an'ilay didy. Governemanta tsy mpitondra firenena androany tapohany nandray 15 millions par mois na 30 millions par mois, de mera kely ary ambanivohitra ary ny tereny hoe mandoa 20 millions 5 raha te hanompo firenena an. Misy 2 millions 5, misy 2 millions. Ity rafitra ty a, ity fitondrana ty a, manosika ny olona hangalatra zay mihitsy ty rafitra ty. Ao anatin'ny marasme économique ianao a, mitadiava vola hanaovana caution ao anatin'ny marasme économique. De izany mpitondra ave zany za miteny hoe ahoana ozy ianao hoe ahoana sareraka zany ny atao am'ity méditation? Ah, efa anaitra azy a io. Rovina le méditation? Tsy elatsony mihitsy a, satria zao le izy ary ampiko hira anankiray ary, satria zao itya misy mantsy hoe mpitondra hoe e mba nanao hadisoana kosa izy e, fa ity sady tsy miaino ny tsy mandre. Tadidiko le président ny assemblée nivoaka tamin'ny gazety anankiray ndre mandeha tany Ambositra, sady nasianareo tapitsofina le président ny assemblée Jean Max, nasianareo solomaso be nle tapimaso, de isaky mijery mpitondra am'izao fotoana zao a, de ohatrany mahita ohatran'ireny daholo izy rehetrarehetra. Raha ny zavatra reko am'reto amin'ny hainao manjery ataonareo a sy ny feon'ny olona any amy lalaka andehananay any a andehanako, de hoe tena ozy a so de nentina moana sy marenina ary tsika tompo, nefa moana sy marenina ny fananay Tsirabe mandre a, fa ireto angamba sady tsy niofana tany Atsirabe. Nefa moana sady maheno. Sady moana amy tianao tenena sady tsy maheno tsy mahita. Tsy maheno tsy mahita tsy ina ka mitovy am'izao zany. Asa zao ny apetrako amy vahoaka malagasy: angatakafo amy maty ve sika? Ianao ve Lalatiana matoko fa hanome afo anao ny maty hoe mba ameo afo kely andrehetana sigara na andrehetana afo? Mitovy am'izay ny mahazo ny vahoaka malagasy miarika an'ireto mpitondra reto. Rovina mivoaka ny méditation? Angamba eo amy 20 jours ao farafahatarany, satria ny olona koa efa maro no mitady azy a. Zay ny zavatra tsara ana raha fitinina moa zany resakitsika mianadaty eo, de hoe raha tiana hifamono ny malagasy de toizo io communal io rehefa nanapa. Zany hoe tokony hajanona le tokony atao référendum koa zany mialohan'izay, hoe zay ilatsako fidina de mandoa vola daholo, de ho hita eo raha lany vahoaka maro anisa zay mahantra eto Madagasikara zany na olona zay koa zany. Mbola be deabe zany ny asa miandry alohan'io zavatra rehetrarehetra atao io, le fifidianana zay sisa so ihany. Ary ny tena fa tsy le hoe mpanohitra botolo mbola manome solution hoe atao fifidianana président-ny fokonolona, de mora hita ny isan'ny mponina am'izay nga préfet de manolotra hoe zao marina ny isan'ny mponina, ary vita ho azy le vola isamborona ary amin'ny ina moa izy any amin'ny mpamatsy vola hoe anisana mponina, ka de tsy fantatra raha mpitondra fanjakana ireo raha asa angamba sao de mba sanatria mbola misy 2 % de azafady. Mba maheno. Sao de mba mandre, sao de mba tonga any amin'ny conseil de ministre zany amin'ny larbi, fa amiko a tsy sahatra azo antenaina ty. Ka anatina fiarahamonina anankiray, rehefa midekona ny ray aman-dreny, tsy maintsy mivory ny fianakaviana. Ahoana ary ny atao? Fa tsy maintsy misy miroso hisolo vaika ny ankalana ho ray aman-dreny. Eo zany tsika izao. Sao de le faralahy no tokony atao hisolo vaika ny ankalana, na le faravavy, ny le vavimatoa, fa ny ray aman-dreny efa nidekona. Zay zany ny olantsika izao. Zay ny olantsika izao. Iza re? Iza daholo? Iza? Efa izay ny resaka eto zany zao. Satria tsika sady communauté internationale tsy mijery antsika. Aiza zany? Zay no ataoko hoe mangataka afo amin'ny maty zay manantena zavatra amin'ny fanjakana HVM sy Rajaonarimampianina. Mankasitraka Sareraka.